Ray Masina tsara indrindra izay any an-danitra ô, Ilay Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tomponay sy Mpanjakanay. Ianao ilay Andriamanitr'i Abrahama, Ianao ilay Andriamanitr'i Isaka, Ianao ilay Andriamanitr'i Jakoba, Ianao ilay Andriamanitry ny lanitra. Ianao no Andriamanitry ny nofo rehetra. Ianao no Andriamanitra mamindra fo sy miantra. Mahari-po sady be famindram-po, ary Andriamanitra manenina amin'ny loza. Eny, mitahiry famindram-po sy fiantrana ihany koa Ianao, ho amin'ny taranaka arivo-mandimby izay tia Anao ka mitandrina ny didinao. Ianao ilay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana, avo sady manerinerina, ka tselatra sy feo sy kotrokorana no mivoaka avy eo amin'ny seza fiandriananao. Eny, Ianao no antokan'ny lohalika rehetra any an-danitra sy ety an-tany hatrany ambanin'ny tany. Misaotra Anao Ray Masina tsara indrindra, satria dia nomenao ny Zanakao Lahy Tokana, dia Ilay Jesosy Kristy Vavolombelona marina, Ilay Jesosy Kristy Lahimatoa maty, ary Ilay Jesosy Kristy Lehiben'ny Mpanjakan'ny tany. Ianao ihany koa no isaoranay manokana, satria Ianao no nifidy ny mpanomponao, dia ny Ray aman-dreny Pasitera André Christien Maiola Dieudonné. Izay nampian'ny-nitondra ny hafatra, dia ny bokin'ny Apokalypsy, fa Ianao no naniraka azy hampianatra ny bokin'ny Apokalypsy. Eny, misaotra Anao izahay satria Ianao no efa nifidy azy. Ianao no efa niantso azy. Koa ankehitriny tonga ihany koa ny fotoana izay efa niantsoanao azy ary hanatanterahanao indray, hanatanterahanao ihany koa ny Teninao, hitondrany indray ny tany sy ny fanjakana, ity firenena malagasy ity. Ka noho izany dia ankehitriny, mifona tanteraka aminao izahay, mifona ho an'ity firenena ity aloha, izay fantatra fa latsaka an-kady ny firenenay, potika ny firenenay, rava ny firenenay, milatsaka anatin'ny fahantrana tanteraka, ary eo anatin'ny firenena fahadimy mahantra indrindra eto ambonin'ny tany ny firenenay, nefa firenena izay manana anao, ary nifidinao ny mpanomponao hitondra ny hafatra miezinezina. Ka dia mifona ho an'ny firenena izahay, mamelà ny helok'ity firenena ity, mamindrà fo aminay Ianao, mamelà ny helokay Ianao, ary manafoà anay amin'ny ratsy Ianao. Vonjeo ny taninay, vonjeo ny firenenay, amin'ny alalan'izao mpanomponao izao, izay efa nofidinao manokana hitondra ny tany sy ny fanjakana. Noho izany ihany koa dia mifona ho an'ny fiangonana, Mamelà ny heloky ny Fiangonana Ianao, mamindrà fo aminay Ianao amin'ny tsy fahatanterahanay, ary indrindra indrindra mifona manokana ho an'ny mpanomponao izay tonga eto androany hirosaka Filoham-pirenena. Ianao no efa nifidy azy, noho izany Jesosy o dia mifona aminao. Diovy amin'ny rànao ny mpanomponao, sasao amin'ny rànao ny mpanomponao, hosory ny Fanahinao Masina ny mpanomponao, fa Ianao no afaka mamonjy ny tsy manan-kery raha iadian'ny maro. Ianao no ianteheranay, Ianao no antenainay, aza mijery ny hakelinay Ianao, aza mijery ny hakelin'ny mpanomponao Ianao, fa raha hirotsaka amin'izany filoham-pirenena izany, dia aoka Ianao Tompo hanosotra azy, tahaka ny efa nifidiananao azy, tahaka ny fombanao azy hatramin'izay, ary aoka Ianao hanosotra azy ny herin'ny Fanahy Masina. Ianao no lohalalan'izao mpanomponao izao, ary aoka tsy hisy haharesy Anao, fa tonga ny fotoana, apetraho ny mpanomponao, apetraho ny mpanomponao Jehovah Tompo, apetraho ny mpanomponao Jesosy, apetraho ny mpanomponao Fanahy Masina, hitondra ny firenena, hitondra ny fanjakana, hanavotra ny taninay, aoka ny firenena, aoka ny Fanahy Masina hanosotra azy, ny herinao no hitoetra ao aminy. Ny voninahitrao hamirapiratra eo aminy, ary ho lohany fa tsy ho rambony, ho ambony fa tsy ho ambany, ho mpandresy fa tsy ho resy. Ny herinao Fanahy Masinao homba an'ity mpanomponao ity, ary na inona asan'ny maizina, tsy hanan-kery tsy hanam-pahefana, fa ny hosotra ao anay dia hitoetra eo aminy. Mivavaka ny Fiangonana, mivavaka izay vory eto androany, aoka Ianao hihaino ny fivavakay, Ka Ianao hametraka an'ity mpanomponao ity, Ianao hampandresy ny mpanomponao, ary Ianao homba azy hatramin'izao ka mandrakizay. Homba azy mandrakariva Ianao. Trotroy eo an-tra, eo an-tananao, trotroy eo an-tsandrinao ny mpanomponao. Sakambino amin'ny sandrim-pitiavanao ny mpanomponao, tantano amin'ny tanan-kavanan'ny fahamarinana. Izy ny ankohonan'i Jesosy, ka ny anjelinao hitoby hanodidina azy, ny voninahitrao hamirapiratra eo aminy. Ho resy avokoa ny fahavalo. Izy no mpanjaka hitondra ny firenenay. Izy no mpanjaka hitondra ny taninay. Izy no mpanjaka hitondra an'i Madagasikara. Hanavotra an'ity firenena ity Jesosy io. Hanala an'ity firenena ity amin'ny fahatrana. Hanala an'ity firenena ity amin'ny halatra sy ny kolikoly. Hanala an'ity firenena ity amin'ny tsy fandriampahalemana ka ny voninahitra ho anay nomba azy. Dia ho lohan'ity firenena ity fa tsy ho rambiny. Ho ambony fa tsy ho ambany. Tanteraho ny teninao manao hoe. Sambatra ny firenena izay manana an'i Jehovah Andriamaniny ho mpanampy azy. Ka dia ho sambatra ny firenenay amin'ny alalan'ny mpanomponao. Apetraho ho mpanjaka, apetraho ny mpanomponao, manomboka androany, apetraho ny mpanomponao hatramin'izao ka mandrakizay. Anao ny saotra sy ny dera, Anao ny haja sy ny hery, Anao ny voninahitra sy ny fanjakana, Anao ny famirapiratana sy fahalebiazana, ny voninahitra anie ho an'ny Avo Indrindra, ny voninahitra anie ho an'ny Avo Indrindra, ny voninahitra anie ho an'ny Avo Indrindra, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo, ilay vavolombelona marina sy lahimatoa amin'ny maty, lehiben'ny mpanjakan'ny tany, mpanjakan'ny mpanjaka sy tompon'ny tompo, Andriamanitra mahery, Rain'ny mandrakizay, Andrian'ny fiadanana, no ametrahana izany vavaka izany, ny osy sy ny Fanahy Masina anie hitoetra amin'ny mpanomponao. Misaotra Tompo ô. Haleloia, haleloia, amen. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, ilay irak'Andriamanitra Tompon'ny lanitra sy ny fahefana rehetra ety an-tany. Amin'ny anaran'Andriamanitra Ray izay Mpahary izao tontolo izao, ary koa ny Fanahy Masina izay mitoetra amin'ny Fiangonana mandrakizay sy mitoetra amin'ny mpanomponao. Ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka, ho tahiana ianao any an-tsaha, ho tahiana ianao any an-tanàna. Izay mitsangana hiady aminao dia ho resy alohanao. Ka lalana iray no idiran'ny fahalalana fito na ny sirany. Hosokafan'Andriamanitra varavaran'ny lanitra, ary dia hirotsaka aminao tokoa ny Fanahy Masina. Ary dia hampisambotra firenena maro ianao, ary tsy hisambotra. Ary Ianao koa, Tompo ô, dia hanokatra ny lanitra, hanokatra ny tany, ka ny andon'ny lanitra sy tsiron'ny tany anie hitoetra amin'ny mpanomponao. Ho tanteraka ny tenin'i Jesosy manao hoe, Indro hambo anareo mandrakariva mandra-pahatonga fahataperan'izao tontolo izao. Ary Andriamanitry ny fiadanana mahasa anareo samy tanteraka. Aoka arovana avokoa fanahinareo, ny ainareo, ny tenanareo, ka tsy hanatsiny ny fiavian'i Jesosy Kristy Tomponareo. Amena. Aleloia! Tsodrano anao ary sandry malalako. Efa nomen'Andriamanitra anao ny amboara ary tsy hisy harombaka izany eo am-pelatananao.